Misy aretina mamely eo an-tanàna. Misy aretina mamely eo an-tanàna. Mangorovitsika ny olona tanàna. Mangorovitsika ny olona tanàna. Misy aretina mamely na lehibe io na kely. Ny lehibe fanifanina, ny ankizy saozanina, ny akoho sy ny tiana, ripakipaka tsy tana. Ny ombona bozy mety pozipozy, ny kisoa tsy miteraka, vavondra miletaka, ny kisamba nantenaina, folo zao ny tapokay, zay natao mitolopoloko, mitombo isa-polo kamboty, akivy ny mpianakavy, nolazaina fa hoe mosavy. Kivy ny mpianakavy, nolazaina fa hoe mosavy. Raha mamango ny be mangovitra ny lehibe, ny ankizy, dadato, ny akoho, ny kisoa, misy loza ao an-tanàna. Oay, misy loza ao an-tanàna. Na ny aiky dadarabe, misy kidy tô tsy mandeha, fa tsy kidy ila vao tsy ary, mampandia an'ireo marary. Zay lazaina mampisalasala, dinihana tô manadala. Impito naverimberina, farany izy nitebatenina. Nanambaran'izy kidy fa misy siny tsy vakika, ilana fa makoa, raha tsy izany de rangola. Nanambaran'izy kidy hoe misy siny tsy vakike, na ilana fa makibe, raha tsy izany de vondrobe. Siny tsy vaky, ilana fa maky, olana mitaky, vahaolana malaky, be mangovitra manjaka, miandrasana razaka, tapakevitra ny olona rehetra ao an-tanàna, fa hanangona ny siny tsy vaky ao an-tanàna. Alomano sary be malahelo avy ry mama, fa nanangona ny siny tsy vaky ao an-tanàna. Ny asabotsy, ny sabotsy androm-pamokarana, ka tsy azo ivalavarana. Alarobia, alarobia ry nofotrona, nomena teny am-pamoloana, avorotony ray tanàna, lanajana ny hafanana, tena tomboka aloha ny joro, izay nampangorohoro, ny rarina mba ho salama, ny olony ray tanàna, tena tomboka ny famakiana, ny repokevotra ka navarina, nopotehina tamin'izany, sy ny vy sy ny siny tany. Nopotehina tamin'izany, sy ny vy sy ny siny tany. Nefindrizy fa teny iombo, ny aretina tony tombo, tsy nisy ny fiovana, tena kivy ny ray tanàna, ny fitaovana nosombana, ka potipotika ny jakana, nefindrizy fa niala maina, rera-vatana rera-tsaina. Nefindrizy fa niala maina, rera-vatana rera-tsaina. Fa mamango ny be mangovitra, nandravarava ny be mangovitra ny lehibe. Ny be mangovitra ny ankizy, ny be mangovitra darabe marina, ny be mangovitra tout le monde, ny be mangovitra misy loza ao an-tanàna, ny be mangovitra, oh misy loza ao an-tanàna, ny be mangovitra, malahelo, malahelo ny olona rehetra ao an-tanàna, darabe zay naterana tsy tana. Ho azy amin'Andriamanitra ny tanàna, darabe zay naterana tsy tana. Darabe zay naterana, matika maty amin'ny be mangovitra, matika maty amin'ny be mangovitra. Fa ilita kely bongo masony be mangovitra, zay midogaiga eo anjorotrano ny tonga saina ny teny hoe: Vaksiny ny dada, vaksiny ny zaza, lesinay fakomaly, oksika mba ho faly, fiarovana ny mpianakavy, esory an-tsaina ny mosavy. Vaksiny tsisy vola, azo atao koa ny sola, tsy azo atao risoriso, fa manimba ny ampitso, fiarovana ny tsara, ny mitsabo. Tsabo sao dia tsara, tsy azo atao risoriso fa manimba ny ampitso. Afa-doza ny tanàna amin'inona? Amin'ny mangovitra. Aa, amin'ny vaksiny e! Afa-doza ny tanàna amin'inona kay e? Amin'ny vaksiny ny fiompiana. Mila vaksiny. Ho an'ny fambolena. Mila vaksiny. Ny fitiavan-tena. Mila vaksiny. Ny fitiavam-bola. Mila vaksiny. Ny fitiavan'etsy. Mila vaksiny. Ary koa ny etsy. Mila vaksiny. Ny fokontany. Mila vaksiny. Ho an'ny faritany. Mila vaksiny. Ho an'ny firenena. Mila vaksiny. Dadarabe. Mila vaksiny. Tout le monde. Mila vaksiny. Mila vaksiny. Mila vaksiny. Ianareo ery. Mila vaksiny. Izahay ety.